Tsika fiangonana ery havana ny famindrampo sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Efa natsidika hatrany am-piandohana fa ity no alady voalohany advento taom-baovao ny fiangonana. Koa dia miarahaba-tsika nahatratra izany taom-baovao ny fiangonana izany ho avaozon'ny tompo ao anatintsika ny herim-pahasoavany. Ny Kolosianina toko 4:7-10 no iarahantsika amin'ity fotoana ity. Kolosianina toko 4:7-10. Maro amintsika nefa mahay izany satria tsy anjery volana Desambra izy io. Dia hotononona amin'ny anaran'ny tompo manao hoe mifandefera ka mifamela heloka ianareo. Raha misy manana alahelo amin'ny sasany, tahaka ny namelan'ny tompo ny helokareo, no aoka mba hamelanareo heloka kosa. Averina hoe azafady. Androany izy zany aloha mbola tsy anjery akijery fa manapitra ny volana Desambra sika dia mahay anitsenjery sady miaina azy araka ny sitrapon'ny tompo. Ny bokin'ny Kolosianina dia nosoratana tokony ho 10 taona taoriana nitsanganan'ny fiangonana tao Kolosia. Zany hoe raha niorina manodidina ny 50 taona taonan'i Kristy ny fiangonana tao Kolosia, dia manodidina ny 80 taona kosa no nanoratana an'ity epistily ity. 10 taona niarahamonina zany ny kristianina tao Kolosia, zay nisy jiosy, nisy grika, ary nisy koa ireo mpandala ny kolotsaina romanina zay firenena tanjaka tamin'izany. Fiangonana kristianina, fiarahamonina vaovao nipetraka teto amin'izao tontolo izao, taoriana ny nilatsahan'ny fanahy masina indrindraindrindra. Nanangona ireo sokajin'olona rehetra, karazan'olona rehetra, resy lahatry ny filazantsara ny Kristy. Mazava araka izany fa nisy toetra samihafa tao, vokatry ny fiaviana samihafa, ny foto-kevitra samihafa nijoroana ara-pivavahana, ara-piarahamonina, ary dia sarotra ny fifandraisana. Tsy mora ny niaina tao anatin'izany fiarahamonina kristianina izany. Tsy mora ny fiarahamonina ny fiangonana. Manoratra i Paoly apôstôly ary manome toromarika mba ahafahana mametraka fiarahamonina tsara mampiadana amin'ity Kolosianina toko 7 ity. Ny andininy 7:10 voalaza teo, mifandefera ka mifamela heloka ianareo. Raha misy manana alahelo amin'ny sasany, tahaka namelan'ny tompo ny helokareo, no aoka mba hamelanareo heloka kosa. Ireto telo reto ry havana no afatra ampitondraina antsika mba ho fiainana. Ny voalohany, satria manao hoe manetry tena ny mpino loha hevitry ny perikopa amin'izao volana Desambra izao. Ny voalohany dia manao hoe manetry tena ka tsindrio ny fo. Ny faharoa manao hoe manetry tena ka mamela heloka. Ary ny fahatelo milaza amintsika hoe manetry tena mianara ao amin'ny Jesosy Kristy. Manetry tena mianara ao amin'ny Jesosy Kristy. Fifandraisana kristianina na ny fifandraisana rehetra eny amin'ny fiarahamonina dia mitaky izany fanetretena izany avokoa. Manetretena tsindrio ny fo. Ny tena hoe mifandefera dia tsy maintsy hampieritreritra antsika mpiarahamonina ny amin'ny hoe izaho miarahamonina aminareo dia misy fetra, ary ianareo miarahamonina amiko dia tsy tanteraka. Ianao misy fetra, ny eo akaikinao manodidina anao tsy tanteraka. Ary izany no anindriana fo.
hoe izy zay tsy tanteraka izy za koa zany misy fetra tsy ndriko ny foko izay ilay mahatonga fiarahamonina misy fiadanana tsy hoe fanambany tena ry havana ny fanetretena fanambany tena dia mety hitarikana hoe itokamonina akazorony ary apetrako lavidavitra koa ny hafa fa tsy mety amiko izy ny fanetretena dia fitadiavana izay ahafahana mifanatona ka anafoanana ny maizy azy ny tenantsika amelana ny hafa isongadina kokoa tsy hoe ambaniko ny tenako fa apetrako ny maizaho avelako akatoerana ny maizy azy ny hafa zay ilay fanetretena mampanjary fiarahamonina misy fiadanana hoy ny Romanina 10:1-7 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe fa isika izay matanjaka dia tokony hitondra ny fahalemen'ny malemy ka tsy hitady izay hahafaly ny tenantsika ihany aoka isika rehetra samy hitady izay hahafaly namantsika amin'izay azo sy hampandroso azy fa Kristy aza tsy nitady izay hahafaly ny tenany fa araka ny voasoratra hoe ny latsa nataon'izay nandatsanao dia niatra tamiko aoka isika izay matanjaka hitondra ny fahalemen'ny malemy izay ilay fanomezana lanja ny hafa fanekenao anafoana ny tenanao tsy ndrio ny fo fa samy tsy tanteraka isika indray any atokantrano dia misy tantara mivadika tahaka izao io ilay vady nomen'Andriamanitra vady sahaza fa elanelany rahamonina teo ohatra ny gaga anao hoe ary tsy ohatra n'io izy taloha elanelany rahamonina tao koa dia mipotra ny toetra hafa noho izay niseho tany aloha amin'izay indrindra no ahatsiarovantsika n'ilay hoe fahaizana manindry fo fahaizana manindry fo mety manavesatra anao ny olona manodidina anao manomboka ao atokantrano mety isy zany mety vady mety zanaka mety sarotra hiarahamonina ny manodidina anao mpifanila bodirindrina ny ao ambony-rihana ny ao ambany-rihana ny avaritra ny atsimo mety ny mpiara-miasa ilay mifanatrika anao ao amin'ny birao iombonana mety sarotra hiarahamonina fa tsy ndrio ny fo ianao tsy tanteraka izy koa misy fetra izay ilay ambaran'ny tompo hoe mifandefera tadiavo ry havana izay anehoantsika fahafahana maharitra sy miaritra amin'izay tsy fahatanterahany hafa manetretena tsy ndrio ny fo fa ny faharoa manetretena mamela eloka mifandefera ka mifamela eloka ianareo voatsely sika niaraka tamin'ny filazantsara araka ny Matthieu 5:20 ny 9:20 hatramin'ny 5:30 raha tsy ahivina dia nisy mpanompo anankiray izay nanana ny tompony trosa ka nambaran'ny tompony fa ratsy voaloha amin'izay fotoana voatondro ny trosa dia ho lasa andevony ity tompony izy sy ny vady aman-janany fa ny fona rahamanamana dia nanao hoe aokare mba mangatakandro kely aho dia nanaiky ny tompony fa niala teo izy ny fanena tamin'ny mpanompo hafa namany dia ambaran'ny soratra masina hoe raisiny tamin'ny vozon'akanjo n'ilay namany anana ny trosa dia nilazany hoe aloavy ny trosako aminao fa fantatry ny tompony zany dia nandiso ho an'ity mpanompo tsy nahalala ny fanafahana an'ilay trosa ity ny tompony amin'ny Efesana 4:2 dia misy soratra masina mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy ianareo ka ifampiantra sy ifamela eloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny elokareo ao amin'ny Kristy ale mifanahy ka ifampiantra sy ifamela eloka
tahaka namelan'Andriamanitra ny eloko areo ao amin'ny Kristy manetretena mamela eloka. Ny famelan-keloko ariavana no valifaty tsara indrindra ary tsy zakan'ny olombelona zany. Toy ny mamely aza paratoka ianao raha toka manonona hoe eny fa avelako ny eloko na tsy ny fona azy ianao ary amin'ny foko madio. Zay ilay famelan-keloka. Ny famelan-keloka dia toy ny fanomezana ambony ny fanomezana. Amin'ny fiteny frantsay moa izy dia hoe pardonner. Fanomezana ambony ny fanomezana. Tsy mila tambiny akory fa fanomezana ambony ny fanomezana. Izay ilay famelan-keloka. Ary isika kristianina dia tao amin'ny soratra masina mba hanome ambony izay tadiaviny hafa. Jesosy Kristy no fianarana ny amin'izany. Raha misy olona nahasorenanao izay nataony taminao, raha misy olona nampalahelo anao izay nataony taminao, dia tsarovy fa Kristy koa aza mba efa nalahelo tamin'izay vitanao. Ny fanahy masina dia efa nampaharelovinao, saingy tonga izy nanonona famelan-keloka. Tonga izy nanonona famelan-keloka. Niainga avy any amin'ny toerana farany lavitra tao amin'ny toerana amboninahitra, totsika hoe tany an-danitra, nidiny etỳ an-tany nanonona famelan-keloka ho an'izay mpanota ny bebaka. Izay ilay fanetretena ny Jesosy, manetretena ka mamela eloka. Tsy mora nefa riavana ny anindry fo eo anoloan'ny fiarahamonina mavesatra. Sarotra ny manetretena ka mamela eloka manoloana ny fahadisoana nandratra ny tena. Fa toron'ny soratra masina efitra isika, hianatra izany zavatsarotra izany ao amin'ny Jesosy Kristy. No hoe mianatra voalohany indrindra dia manaiky fa tsy mahay. Tsisy olombelona ahay amela eloka ho azy na anindry fotsotsotra izao. Fa ao amin'ny Kristy no hianarantsika an'izany. Ao amin'ny Kristy no hianarantsika an'izany zavatsarotra izany. Tahaka ny namelan'ny Tompo ny eloko areo, no aoka mba amelanareo eloka kosa. Ny Luka 7:7 dia milaza indrindra sy mampatsiahy ny tenin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana, manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo. Ary hoy Jesosy, raika eo mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony. Tsy mahay isika dia ndeha hianatra. Tsy mahay isika ndeha hianatra. I Kristy dia nitondra ny mavesatra, nalahelo no ny fahotana vitantsika olombelona. Nivesatra ny azo fijaliana izy mba anavotana antsika. Ny diakapoka sy ny ratra taminy no nanasitranana antsika. Ianao ve efa tonga amin'izany hoe nijaly raha nanonona famelan-keloka ho annanao fahadisoana taminao? Ianao ve efa tonga tamin'izany hoe naratra na niaritra fangiry firiana noho ny fahavoazana nateraky ny ratsy nataon'ny olona taminao? Fa izany Jesosy Kristy ilay mampianatra antsika. Tsy hoe zavatra moramora, azo fijaliana tonontonon'ny vava fa tena niatra taminy ara-baky teny. Tsy hoe tsongo kely, tsia, fa kapoka nataon'ny miaramila ary satrotsilo napetraka tamin'ny lohany. Riavana malala, evero ny famelan-keloka izay natolotra i Jesosy Kristy ho antsika. Mianara fa zavatsarotra tsy haintsika olombelona, ny manindry fo, ny manetretena ka mamela eloka. Jesosy banjinina. Mianara ao amin'ny Kristy mba hay manindry fo ary mba hay amela eloka. Ny Tompo ny voninahitra ny ampianatra fanetretena antsika amin'ny alalan'izany teny izany. Amen.